Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady fahatelon'ny volana desambra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy fahefatra ny volana desambra amin'ny enina ora maraina. Misy ny fampitandremana momba ny alin-drano. Araka izany dia tombanana hikorontana ny famoivoizana sy ny asa an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny noho ny alin-drano avy atsimo moa no mahatonga an'izay. Hahery ny ranomasina ao anatin'izay ary ny haavon'ny onja dia roa faingo dimy metatra hatramin'ny telo metatra ho an'ny morontsiraka atsinanana ary mety hahatratra hatrany amin'ny efatra metatra izany ho an'ny morontsiraka Atsimo andrefan'i Madagasikara iny ho an'ny anio ka hatramin'ny rahampitso no hisehoan'izay ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy fa hitatra hatramin'ny alatsinainy maraina kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Manoloana izany dia entanina ny mpampiasa ranomasina mba hanaraka ny toromarika omen'ireo manam-pahefana isan-tokony hisorohana ny loza mety ho aterak'izany alin-drano izany. Toy izao ary ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy, hanorana tandrifindrahona mety harahi-kotroka indraindray ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, roa metatra, mety hahatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny tanjona Angosy hatrany Mahanoro, hanorina tandrifindrahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa ka hatramin'ny roa faingo valo metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny morontsiraky ny Mahanoro hatrany Taolagnaro kosa indray, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, roa faingo dimy metatra ka hatramin'ny telo metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Ny morontsiraky ny Taolagnaro hatramin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo ka hatramin'ny telo faingo dimy metatra fa hidina miandalana izany rehefa manakaiky ny faran'ny fe-potoana. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro kosa indray, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ary ho avy atsinanana ny rivotra any atsimon'i Morondava ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny any ankafa ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora ary ho avy andrefana izany amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra fa hidina iray metatra izay manomboka ny atoandro. Ny tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Anoran-tandrifindrahona mahalana ny maraina ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja ao anatin'izay dia ho latsaky ny iray metatra avokoa. Ho an'ny morontsiraky ny Analalava hatrany amin'ny tanjona Vohibahomby kosa hamaranantsika azy, hisy orana tandrifindrahona mety harahi-kotroka ny alina na vao maraina be ary ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy kilaometatra isan'ora. Ho tonina adinam-panonja ny ranomasina, ho latsaky ny iray metatra ny haavon'ny onja amin'ireo morontsiraka ireo.